Ny lesona antsika androany moa zany dia lesona hidirantsika rehefa avy eo dia mikasika ny impératif sy mbola misy ihany koa karazana préposition hafa izay avec suffixe. Fa alohan'izay dia anao an'ity resaka fizarana amin'ny famakiana sy fanaovana fandikan-teny ity isika zany eo amin'ny pejy fa firy izy ity? Pejy fa sivy amby enimpolo, pejy fa sivy amby enimpolo zany no misy antsika pratiquer le texte hébreu. Ny texte eto dia nalaina avy eo amin'ny Exodus toko fahatelo ny andininy fahafito ka hatramin'ny andininy fahasivy. Eo amin'ny ilany ankavia eo zany dia misy vocabulaire maromaro nomeny reto amin'ny ilany reto zany, dia vakianareo tsara ilay izy dia ianaranareo zany manampy amin'ny fandikana azy rehefa avy eo zany. Ino aby ny zavatra atao amin'ity texte andininy anankiroa ity? Ny voalohany atao zany dia fizaranareo mamaky, vakiana le texte, ary azo atao dia vakio mafy be le izy. Fantatrareo fa rehefa atao mafy ny zavatra anankiray, rehefa vakiana mafy dia mipetraka ao anatin'ny saina. Faharoa dia amin'ny mot tsirairay avy dia soraty ny racine. Dia jereo ihany koa ny préfixe sy ny suffixe zany izay miaraka aminy. Fahatelo farany, ny étape fahatelo zany dia manao traduction. Asa mbola mijery an'ilay valiny any amin'ny corrigé aloha fa miezah zany mandika azy miainga avy amin'ilay racine sy ny préfixe sy ny suffixe teo sy mahazo fanampiana ihany koa nareo zany amin'ilay vocabulaire eo amin'ny ankavia eo zany. Ndao ary tsika hiaraka hamaky an'izany manomboka eo amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny andininy fahasivy ilay izy. Ho vakiako miadana mba ahafahanareo rehetra manaraka azy. Aza mbola miezaka mamaky malaky be fa ny tanjontsika eto zany aloha dia mamaky azy marina amin'ny tena voyelle marina sy ny consonne marina. Ndao ary ho vakiantsika manomboka amin'ny andininy fahafito atao miadana ary ny teny tsirairay zany no ho vakiantsika. Vayomer, Adonai, Rao, Raiti, Et, Oni. Dia taddio fa raha vao misy makefy zany dia vakiana miaraka le izy. Et Oni, Ami, Asher, Be Mitzraim, Vet, Tsakatam, Shamati, Mipne, Nogshiv, Nogshav azafady, Nogshav, Ki, Yadati, Et, Machovav. Zay zany ny andininy fahafito dia ndao ndray ary vakiantsika ny andininy fahavalo. Ataoko miadana le izy amin'izay afaka manaraka tsara tsika sady maheno tsara ny feony. Vaered, Lehatsilo, Miyad, Mitzraim. Vakiako miadana ity satria somary lavalava dia vakiana isaky ny syllabe. Ulhaloto, Ulhaloto, Min, Haaretz, Hahi, El, Eretz, Tova, Urchava, El, Eretz, Zavat, Chalav, Udvash, El, Mekum, Haknani,
vehahity, vehaomory, vehaprizy, vehahivy, vehaivosy. Vita ny andiny fahavalo a, miditra amin'ny andiny fahasivy farantsika zany zao. Veata, hinne, tsakat, bne Israël, Ba'a Elai, vgam raiti, et halakhatz, Asher, Mitzraim, Lochatsim, Otam. Vitantsika ny andininy fahasivy zany hoe tapitra eto zany ny anjarantsika aloha amin'ity. Ny tanjona eto moa zany dia ny mamaky averiko ilay izy vakina dia jereo tsirairay avy ny racine, ny fototeny zany sy ny préfixe sy ny suffixe izay mety miaraka aminy dia rehefa avy eo dia adika ilay izy miaraka amin'ny fanampiana azo avy amin'ilay dictionnaire ato amin'ny sisiny amin'ny ankavia ato zany. Misy dictionnaire misy mot marobe omeny ao zany dia jereo avao ilay izy fa anampy anao zany amin'ny famakinana zany teny izany sy fanaovana traduction.